Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 28 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 29 aogositra 2025 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alin-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Anorana mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora manakaiky ny tendrony avaratra. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Avon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray manakaiky ny tendrony avaratra noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatramin'ny Mahanoro. Anorana malefaka miatoato manakaiky an'i Maroantsetra. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sainte Marie. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Hisy tandrifin-drahona vitsy any atsimon'i Vangaindrano. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray any atsimon'i Vangaindrano. Haavon'ny onja, hanodidina ny 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra any atsimon'i Vangaindrano. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. An'Onjabe na herin-dranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Hahery indraindray manakaiky an'i Morombe. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Hahatratra 2,5 metatra manakaiky ny tanjona Ankaboa. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona bomba omby. Andramina mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Any an-kafa, ho avy atsimo atsinanana ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho toy ny ranomasina, hanonja be manakaiky ny tanjona bomba omby. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra manakaiky ny tendrony avaratra.